Aza milahatra intsony! Ity ampiasaina, tsotra mampiasa azy ho antsika mpianatra eny amin'ny université rehetra maneraka an'i Madagasikara. Io na any Tulear io na baka atimo hany izahay na baka avaratsy e! Soa io! De mampiasa an'le i-poketra io izy io de rehefa avoaka ny calendrier-nao eny amin'ny université isaky ny faculté zany, rehefa mahazo an'le sms ianao isaky ny faculté anao, Tonga dia jereo avy hatrany any amin'ny gap na dab, BOA, dia ato le vola. Tsy voatery ho laniana daholo a! Fa afaka misy apetraka ihany koa, ohatran'ny maka vola retraretra any amin'ny banky ireny e! Raha ohatra ianao tsy tafiditra ao anatin'ilay liste dia tokony makato ilay volanao fa tsy tafiditra ao dia mankanesa ianao any amin'ny scolarité mba ahafahanao manamarina an'izay hoe ao ny anaranao sa tsy ao ny anaranao. Dia ho an'ireo rehetra izay efa mi-passe ka mbola ilay bourse tamin'ny première année na tamin'ny deuxième année ihany no raisinao a, dia amarino fa tokony mifanaraka amin'izay ny bourse voarainao, vola tonga ato anatin'ity. Inona daholo ny afaka atao? Izy ity visa, inona no antsaintsika hoe visa international zany, raha resaka visa zany international foana zany, zany hoe afaka anaovanao fividianana zavatra be dia be ity i-poketra ity, ohatra anaovanao Netflix, anaovanao boost, fividianana boky. Ka noho izany, amorao ny fiainanao. Raha ohatra hoe adino le mot de passe ity, le carte ity, raha ohatra koa very le carte, na ihany koa natelin'i Gaby le carte, dia tsotra be, araho ny toromarika rehetra izay hitantsika misoratra eto. Ny mpianatra mivoatra dia mpianatra tia fandrosoana dia liana amin'ny resaka teknolojia vaovao dia mampiasa an'ity carte i-poketra omen'ny Poste Malagasy ity dia tsidiho matetika, tsidiho foana ny pejin'ny Poste Malagasy.